Atolotra feno anareo tsirairay avy izy tokantrano ny arahaba finaritra. Ny sary ny zanabolana avy hatrany no ndehantsika iaraha mijery. Nisy ny andindraona vitsy natosiky ny ala izay mbola nitoetra tamin'ny faritra afovoany atsinanan'ny nosintsika iny, izay niditra aty amin'ny faritry ny afovoan-tany koa, izay nitondra andro mandrahona sady manerika indraindray. Raha nandrafitry ny toetr'andro androany aloha dia teo ny tsioka avy any atsimo atsinanana tany amin'ny tapany avaratry ny nosy, somary mafimafy izy tato amin'ny morontsiraka atsimo avaratra atsinanana sy ny tendrony avaratry ny nosy, fa avy any andrefana kosa ny tsioka andrivotra tany amin'ny roa ampahatelony atsimo. Ny mety ho toetr'andro izany vinavinaina ao amin'ny rahampitso alatsinainy maraina sahady dia hisy ny orana malefaka any amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo ary ao atsinanana. Andrahona kosa ny andro aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia ary ny faritra Analamanga. Torak'izany aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana fa ho maina tanteraka ny andro, fa izany dia aorian'ny fisavan'ny andin-javona vao maraina aty amin'ny faritra Vakinakaratra, Matsiatra Ambony ary Amoron'i Mania sy Ihorombe iny. Ny rivotra izany dia somary mafy fitsoka ihany, indrindra any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana. Raha ny tolakandro indray dia hisy ny orana malefaka aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo, mpakatra eo amin'ny faritra Antsinanana, fa ny faritra sisa dia maina tanteraka ny toetr'andro. Ho amin'ny maripana ny jerena ny rahampitso maraina dia midina kely aty amin'ny tapany atsimo, izay mahatratra 9 degré Celsius moa izany any faritr'i Vakinankaratra, ary ny faritra manodidina morontsiraka moa dia tsy dia misy fiovana raha oharina amin'ny androany, fa dia eo amin'ny 18 hatramin'ny 20 degré Celsius ho amin'ny ilany atsinanana, ary 15 hatrany amin'ny 21 degré Celsius kosa ho amin'ny ilany andrefana. Ny maripana ny tolakandro dia maripana ny andro ririnina, saingy any Mahajanga any no maripana mafana indrindra, mahatratra 32 degré Celsius ao Mahajanga sy Maevatanàna. Any Antsiranana kosa dia 29 degré Celsius, 27 degré Celsius ho any Toamasina, ary 28 degré Celsius ho any Toliara, Fianarantsoa 19 degré Celsius, fa itsika eto Antananarivo kosa dia 17 degré Celsius. Ho an'ireo nosy ivelan'i Madagasikara indray ary atombotsika amin'ny tanàna aloha izany dia 16 hatramin'ny 27 degré Celsius maripana any Milan any, na dia mafana ara ny andro, maina ny andro. Any Paris koa dia maina torak'izany ny andro. Ao Johannesburg dia hibaliaka ny masoandro. Any Nairobi sy Bangkok dia andrahona be ny andro. Ireo nosy manodidina indray ara no jerena dia hahatratra 18 hatramin'ny 22 degré Celsius maripana ohatra ao Port Louis ao, maina ny andro. Andrahona kosa ny andro ao Comores, ao Seychelles dia hisy ny orana tandrifin-drahona malefaka, ary any Saint Denis dia hisy koa ny orana malefaka torak'izany sady handrivotra ny andro. Dia izay no azonay natolotra anareo androany. Mametraka mandra-pihaona indray amin'ny manaraka. Veloma tompoko.